manatitra ny arabo ambabirarinjo anareo tompolasy tombovavy ary manasa ihany koa anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. Daty tsy azoko sehana ao anatin'ny tantarany Madagasikara ny fa 12 ny volana Febroary 2017 satria tamin'io fotoana io no namonoana ny fahavalom-pirenena ny filoham-panjakana tamin'izany fotoana izany ny colonel Richard Alatsinainy. 17 taona teoriana manahoana ny fandraisan'ny olona an'izany vanim-potoana tsy azoko sehana eo amin'ny tantaram-pirenena izany. Toy izao ny fanadihadiana hoentin'ny Jessica Miray teo amin'ny sarin'ny Mano Randriamalala momba an'izay. Daty iray manamarika ny tantaran'i Madagasikara ny faha 12 ny volana Febroary 1770 dia ny namonoana ny colonel Richard Alatsinainy filoham-panjakana. Ny filoham-panjakana na ny filoham-pirenena nefa dia olona tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny firenena iray, na dia fotoana fohy ihany aza no nitondran'ny colonel Alatsinainy ny firenena. Nanontany olona izahay ny mikasika ny hafantaran'izy ireo izany daty izany sy ny manamarika azy. Ny mahagaga, saika tsy mahafantatra ity daty avokoa ireo sendranay, indrindra fa ny tanora. Dia ina mba fantatrao mahakasika Alatsinainy? Misy fantatrao mahakasika Alatsinainy? Fitsingeranana fampiasana Alatsinainy. Dia isa fahafantaranao an'izany Alatsinainy izany? Filoham-pirenena tamin'ny taona firy izy? Filoham-pirenena izy. Tamin'ny andro fotoana no filazana io. Izay navakaraka azy. Sa tsy fantatra? Tsy fantapantatra mihitsy inona? Tsy tadiny. Inona ny fahafantarana lany 11 février? 11 février 1975. Tsy fantatra koa? Tena ohatran'ny tsy hitako izay lazay. Nahafatesana voatifitra teny tsy tadidiko ilay nahavoatifitra anazy fa fantatro fotsiny androany 11 février nahafaty anazy. Nahafatesany colonel Richard Alatsinainy filoham-pirenena taloha dia matin'ny firin'olona izy tamin'ny 11 février. Fantaro ary fa ny colonel Richard Alatsinainy dia filoham-panjakana no tendren'ny Général Gabriel Ramanantsoa andray ny fitondrana ny firenena ny faha5 ny volana Febroary 1770 nandritra ny fitondrana miaramila. Izy no filoha fahatelo nitondran'i Madagasikara. Teraka ny faha 20 ny volana Martsa 1770 teto Antananarivo. Izany hoe 47 taona izy nisy ny tifitra iny. Efa ministry ny antitany ny tenany tamin'ny fotoana nitondrany Général Gabriel Ramanantsoa tamin'ny taona 1770. Teo ihany koa no nanombohany nanangana ny politikany mifototra amin'ny fokon'olona. Tao anatin'ny krizy politika tamin'ny fitondrany Général Ramanantsoa hatrany no nanendrena azy ho filoham-panjakana. Nanomboka teo dia sady filoham-panjakana izy no sady prime ministre ary ministry ny fiarovam-pirenena. Enin'andro monja tao aoriany nanendrena azy anefa, izany hoe ny faha 12 ny volana Febroary 1770 dia maty nisy ny tifitra teto Ambozatovo ambony izy tokony ho tamin'ny valora alina. Raha jaivina dia ny resaka fokon'olona no tena nampiavaka sy nampalaza ny colonel Richard Alatsinainy. Fa tamin'ity androany ity izay nanamariana ny fa 17 taona izay nahafatesana izany colonel Richard Alatsinainy izany dia nisy ny nanonana ofisialy ho fanomezam-boninahitra an'izay daty izay tetsy Ambozatovo ary nandritra izany ihany koa no nanomezam-boninahitra ihany koa izany ireo 10 izay maty teo am-perinasa teo ihany koa ny naratra. Mbola i Jessica Miray ihany teo amin'ny sarin'ny Mano Randriamalala. 12 Febroary 1770 2 Febroary 2020.
Nitsingerin''androany fa 4 taona namonona ny kolonel Richard Ratsimandrava, filoham-panjakana no tendreny jeneraly Gabriel Ramanatsoa ny 5 volana Febroary 1770. Izany hoe 9 andro monja no nitondran'ny firenena dia izy nisy namony teto Ambohijatovo ambony izao ny 12 volana Febroary 1770 tokony ho tamin'ny valora alina. Ary hatramin'izao tsy mbola fantatra ny tena marina tamin'ity tantara ity. Anisan'ny nampiavaka ny filoham-panjakana kolonel Richard Ratsimandrava tamin'izany ilay fehezany teny hoe tsy miamboadidy ao mon général tamin'ny fotoana nanondroana azy tantana ny firenena. Fa tena anisan'ny nampiavaka azy ihany koa nandritra ny 9 andro monja ny tantanany ny nanaovany ho laharam-pahamehana ny fokon'olona izay fototra ifaharan'ny fampandrosoana. Izy ihany koa no anisan'ny nametraka izany hoe vatoeka na vao mierany toe-karena, komisiona izay misahana manokana ny lafiny ara-toe-karena. Manatantara sy manandanja manokana ho anay izay manao sorona ny eny isan'andro ho an'ny tanindrazana tokoa ity toerana ity. Teto tokoa mantsy no nahalavo any kolonel Richard Ratsimandrava, filoham-panjakana sy ireo niaraka taminy ny 1 Febroary 1770 tokony ho tamin'ny valora alina. Mariky ny fahafoizatena ho an'ny tanindrazana no naseho ny kolonel Richard Ratsimandrava satria ny 5 Febroary 1770 raha nisy ny korotana sy fikinina mitapy-adina ny seho ka nahatery ny jeneraly Gabriel Ramanatsoa amin'ny azony fahefana dia toy izao ny teny fatresen-dahatra ho azy na nikeny izany: tsy amboadidy ao mon général, mila olona mandray andraikitra ny fotoan-tsarotra diavin'ny firenena toy izao. Ho fankalazana ity andro manatantara sy ho fanamariana izany eto amin'ny firenena ary dia nisy ny fametrahana voninkazo teto Ambohijatovo ambony, toerana nahalavo ny kolonel Richard Ratsimandrava. Fa isan'ny taona ihany koa ary atao mifanindran-dalana amin'ity fanamariana ity ny fahatsiarovana sy fanomezana mari-pakasitrahana ireo mpitandro ny filaminana naratra sy maty am-perinasa. Ka tafiditra ao anatin'izany avokoa ny polisy-pirenena, ny zandarmeriam-pirenena ary ny tafika malagasy. Nisy araka izany androany ny nanomezana mari-pakasitrahana ireo mpitandro ny filaminana naratra sy maty tamin'ny taona 2024 iny sy ny fiatombohan'ny ity taona 2024 ity. Tsara moa ny manamarika fa momba niny raharaha kolonel Richard Ratsimandrava iny dia fa nisy ny fitsarana tamin'izany fotoana izany, saingy tsy fantatra mihitsy tao aorianan'izany hoe iza no tena namono an'izany filoham-panjakana Richard Ratsimandrava izany. Mbola tsy mivoaka ofisialy ny anarana ary dia mbola ao anatin'ny fikarohany eo amin'ny tontolon'ny tantara izany rehetrarehetra izany. Fa hivadika lafim-baovao hafa kosa isika efa fotoana maromaro ihany zay no nahavitany ilay tobim-piantsonan'ny taxi brosy ery Ambohimanambola. Ireo mpitatitra izay mitoby izay amin'ny fahasankarana no noeritreretina hoe afindreny. Hatramin'izao nefa tsy mbola fantatra mazava ny momba n'ity fifindrana ity. Eo mpitatitra manaiky ny findra, eo kosa tsy manaiky mivantana fa mametraka fepetra. Nisy ny fanadiadiana hoentin'ny Germain no menjanahary momba n'ity raharaha ity. Tsy miray loha loatra ireo mpitatitra eny amin'ny fahasankarana ny amin'ny fifindrana eny amin'ny garotiera vaovao eny Ambohimanambola. Ao ireo manaiky ny ifindra eny an-toerana, fa misy kosa ireo tsy manaiky ny hoeny no ny alaviran'ny toerana raha oharina amin'ny etsy Anosizato. Ny tena olana ihany koa araka ny nambarany ireo mpitatitra ihany dia misy amin'izy ireo no tsy manaja ny fepetra iarahany rehetra fa mameno eny ivelany toy ny hita eny Anosikely, mametraka aya amin'ny rehetra izany hoe ny eto amin'ny fahasankarana ihany ve no afindra eny Ambohimanambola rehefa tonga ny fotoana sa ny rehetra no iaraka afindra eny.
raha ny zavatra hita eny amin'ny toby fiantsonana ankehitriny dia miaina ao anatin'ny lotsy ny fotaka mandrevo ny mpitatitra eo amin'ny fasan'ny karana amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ny tsena tsy dia mandeha firy satria ao anatin'ny fotoanany maintsoahatra. Tsara ny manamarika fa ny mpitatitra mampitohy ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena faharoa amin'ny Antananarivo no afindra eny Ambohimanambola raha ny fandaharana asa izay nataon'ny fitondrana teo aloha. Eo amin'ny vaovao ny fiarahamonina tsara kosa dia raha tadiditsika dia nisy ilay raharaha izay niteraka azo lazaina fahavoazana ho ana lehilahy anankiray satria io lehilahy io dia nianjera avy eny ambony bus. Ilay bus izay nitondra azy anefa dia rifatra nandositra tsy nijanona teo iray raharaha fa niakatra teny amin'ny fitsarana ary androany ity raharaha ity no teny amin'ny fitsarana iteny. Tetsy Ambojatovo moa tamin'izay fotoana izay no nitrangana izany loza izany ary dia toy izao indrindra ny fanadihadiana momba an'io hoentin'ny Laurette Berton. Trangam-pahazo ny mpampiasa ny fiara fitateram-bahoaka ny nisy eo tamin'ny Solofiranaivo. Ilay lehilahy raiky manan-kilema izay nandray fiara fitaterana zotra 120 tetsy Ambojatovo tamin'ny Alatsinainy heriny teo ka nianjera satria navotsitra ilay resevera. Androany no niatrika ny fitsarana ambaratonga voalohany tetsy Anosy izy ireo. Isolofo Pitory sy ny mpamily ilay fiara niaraka tamin'ny mpanampy azy notoriana. Fiarovan-tenan'ireo voapanga ny hoe nary loatra ny olony sisika tamin'ilay fiara fitaterana ka votsitra ilay lehilahy. Amin'ny faha 15 ny volana Febroary ho avy izao no ivoaka ny didim-pitsarana momba ny raharaha iny. Fa tranga matetika pahazo ny mpandeha amin'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny ny tsy fahalalam-pomba sy ny tsy firarahiana tsotra izao ataon'ny mpamily sy ny mpanampy azy. Vao tsy ela akory izay no nisy ny taraina tany amin'ireny tambazotra tserasera ireny no ny ompa nataona resevera ny mpandeha iray raha iny ny taky ny famerim-bolana iny ity farany. Ny fiodinana an-dalana sy ny fanariana olona kedaedan-dalana nefa efa tsy koranina intsony. Tsy vitsy amin'ireo seza any anaty fiarahany ihany koa no maloto no sady mandrota ny lamban'ny mpandeha. Miady varotra mafy ampiakatra ny saran-dalana nefa no masaka an-tsainy ny mpitatitra. Fa rafitra anankiray misy eto amin'ny tany sy ny firenena kosa ny antsoina hoe médiature. Mety tsy dia manavanana ny be sy ny maro loatra ny miresaka azy io kanefa manana andraikitra lehibe tokoa eo amin'ny fiainan'ny firenena. Raha ny fitarainana tonga eo amin'ny médiature amin'ny ankapobeny dia ny momba ny fisotrondronono sy ny resaka kolikoly. Misy ny tanjona ho an'ity médiature ity amin'izao taona vaovao izao dia ny ezaka atao amin'ny fiarovana ny tombontsoan'ny olom-pirenena manoloana ny sehatry ny fitantanan raharaha-panjakana amin'ny ankapobeny. Vaovao tanteriny Germain Menjanary teo amin'ny sariny Mathieu Princy sy Erzo Rajaonarvony. Betsaka ireo tonga manao fitarainana eny anivon'ny médiature noho ny olana eo anivon'ny mpiasa sy ny mpampiasa amin'izao fotoana izao. Ity ivitoerana ity izay mandray fitarainana sy manoro lalana ireo olona misedra olana amin'ny fanjakana ka te hametraka fitoriana sy fitarainana amin'izany. Nanomboka ny taona 2017 no niorina ity ivitoerana ity no ny zavanisy izay nosedrain'ireo mpiasam-panjakana teto Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Misy fitoriana atao vita le fitoriana mandray mahazo ny rariny le olona mpitory dia tsy manatanteraka le fanjakana. Zavatra misy zay zavatra zay dia iny matetika mandeha makaty aminay hoe zay na raha azo rariny tokony azo voly zay satria zay no nandresy dia makaty zay satria ny tribunal le fanamoaka ny didiny. Iny ndray zany zay no miezaka manantona le tribunal sy manantona ny olona zay tokony voatonona ao anatin'io. Misy le problème amin'ny resaka tsy fandripahalemana koa. Le tsy fandripahalemana fantatritsika fa misy olona voakasika be dia be ao anatin'io. Ireo mpitandro ny filaminana, ireo manana andraikitra ambony ary indraindray amin'io filaminan'io dia maro ny zavatra tsy mety zany hita. Mbola saika olana sedraina mantsy hatramin'izao ny resaka marikarama na ihany koa ny tsy fametrahana ny fitovian-jo eo amin'ny sampiasa ataon'ny mpampiasa. Raha ny fanazavana izay voaray momba ny fitarainana izay tonga eny anivon'ity médiature ity
dia saika olana amin'ny fisotrondronono no tenina betsaka tonga mitaraina eny anivon'izy ireo raha io ihany koa ny resaka kolikoly amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Besaka ny olona zany le tanao le tsy mandray pension izy nefa azony le pension tokony ho azony le pension indrindra fa ny pension de veuvage surtout le olona mativadika tsy maintsy manaraka ny tiritra izy zao iny zany matetika tena ela be vao vita le taratasy iny aleon'ny olona makaty aloha dia ampiny izy am'izay hoe raha ohatra ka fa tokony mba fa vita ihany le taratasy ny rehetrarehetra dia mba ampiny izy zany mba tsy mba ho aingakaingana ny fandraisany an'iny fa be dia be le olona ny tonga dia maty eo fotsiny fa tsisy vola voarainy. Ny zavatra faharoa dia araka ny voalazako teo besaka le zavatra mikasika an'ity tsy fandriam-pahalemana ity dia ampidirina ponja fotsiny am'izao fa tsy araka tonga any am'le olona any am'le ataoko hoe gendarme le dossier-ny dia tsy misy mba manao hoe ikarakara an'iny hoe ataoko hoe traité anazy aingana dia aingana. Efa fototra ny orenana moa ny aro ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy ko raha ny fantatra dia mitoy ny ezaka efa vita indrindra fa ny famehitrana ny drafitra vaovao sy ny matipaika mba entina ampahomby sy arovana ny zon'ny olom-pirenena ao anatin'ny fitantanan-draharam-panjakana araka ny voalazan'ny itsy taratasy izay fanamariana momba izany laharana fa 2020 tsipika 2020 tamin'ny 7 ny volana aprily taona 2017 ho iatran'ny nambaran'izy ireo. Fa trangan-javatra izay mateti-pitranga amin'izao fotoana izao ary efa tao anatin'ny fotoana maromaro mihitsy ny olana eo amin'ny adi-tany. Dia tsy hanosy zato atsinanana ohatra dia tonga teny an-toerana ny vadi-tany tamin'ity androany ity mba amefy ny toerana anankiray. Ny mponina teo amin'io toerana io dia nilaza mazava ny amin'ny hoe takian'izy ireo ny taratasy milaza ny fifanarahana tamin'ny fifampitarotana io le antsoina hoe acte de vente. Inandray raha ny vaovao tsara ho fantatra momba n'ity trangana adi-tany dia tsy hanosy zato atsinanana ity Germain Nombenjanahary no hitondra antsika an'izay. Ny savorivory vao maraina ny tetsy hanosy zato antsinanana io maraina io. Raha ny vaovao izay voaray teny an-toerana dia tonga vao maraina teny an-toerana ny vaditany sy ny polisy amefy ny toerana iray eo ampitan'ny jama fa hoe an'olona ity toerana ity. Somary nahataitra ireo mponina etsy hanosy zato atsinanana zany ka raikitra ny savorivory teo amin'ny rotonta. Etsy ankilany kosa dia mitaky ny acte de vente na ny taratasy ny fifanarahana tamin'ny fampivarotana ny tany ireo mponina eo an-toerana ary tsy manaiky ny hiala satria nambaran'izy ireo ihany koa fa azy ireo ny tany. Zay tompo fa tamin'le votsaradiany isombo-tany ary manana zay taratasy acte de vente ny isombo-tany io fa tamin'ity dia ty rehetrarehetra ty any tedavy no alaina daholo fa sombo-tany ao anaty fefy eo mifefy ao anatiny eo. Tamin'ny maraina aloha tompoko zay raha mbola tao am-pandriana dia le président pokotany iny nitondra gendarme avany nakato polisy nakato amin'ny karana dia avy eo reo tondra taratasy nakaty aminay. Mbola isan'ny olana goavana sedraina eto Madagasikara ity resaka fananantany ity. Endrika maro matetika no ahitana tranga toytony toy ny hoe samy manana taratasy ara-dalàna ny andany sy ny ankilany na ihany koa ny ankilany manana taratasy ara-dalàna fa ny andaniny kosa tsy manana izany saingy efa nanamainty molaly ilay toerana efa antonany maro. Tsikatra fa somary nokatra indray ny resaka olana ara-tany eto Madagasikara tato ato izay. Fa hoan'ny toliara kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity jiolahy miisa 7 no trahatehaka ny mpitandro amin'ny filaminana tao toliara tao tamin'ny faran'ny herinandro iny. Ny 2 dia maty nandritra ny fifandonana tamin'ny mpitandro amin'ny filaminana, ny 5 kosa dia tratra nandritra ny fisafona tamin'iny andro iny ihany. Noro fitiavana no mitondra vaovao teo amin'ny sarin'ny Mathieu Princy. Jiolahy ray-ndany malaza amin'ny fanindana sy sintomahery tao Toliary no tratehaky ny polisy tao an-toerana ny aliny 9 Febroary lasa teo. Izy ireo izay ndrongo-basy vita gasy sy sabatra maranitra raha ny voalaza. Ny roa tamin'izy ireo moa maty avy hatrany taorian'ny fifandonana tamin'ny polisy tamin'io andro ihany. Nandritra ny fisafonana nataon'ny polisy ny tanàna indray no tratehaka ireo jiolahy 5 ambony tena nikuizan'ny vahoaka amin'ny fanendahana sy sintomahery. Ankoatra izay, nafampanandresaka tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara hatramin'ny nanomboan'ny taona vaovao 2022 iny.
tsy aivina mantsy raha tany mahajanga manokana efa nahatratra ho efatrisa ny trangana tsy fandriam-pahalemana tao anatin'iny herinandro lasa teo iny tsy izay ihany fa tany mampikony ny farany herinandro teo ankoatra ireo voalaza ireo ny anahazivana ihany koa ny resaka fakanan-keriny atao ao. Vaovao ny fanatanjahantena kosa nisany nanamarika ny faran'ny herinandro iny ny lalao volleyball iraisam-pirenena no tanterahana teto Antananarivo nentina indrindra ny adinina ny tompon-dakany aty amin'ny faritry ny ranomasina indiana na ny faritra fahafito izany io ilay antsoina hoe CCOI. Teo amin'ny lehilahy aloha dia lasan'ny malagasy ny amboara tamin'ny alalan'ny ekipan'ny gendarmerie nationaly, ny vehivavy kosa dia tonga teo amin'ny antsasadalana. Fa ankoatran'izay ihany koa dia teo ny fiadinan'ny ligna Analamanga amin'ny baolina kitra ka ny atrehana zany ny ampahefadalana ary anisan'ny nisongadana tamin'izany ohatra ny nahatafita ny ekipan'ny USK Foot izay mitondra ny fanevan'ny commune Antananarivo renivohitra amin'ity taranja baolina kitra ity. Teo ihany koa ny nahatafakatra amin'ny akatoko famaranana ohatra ny USK Foot ny ekipan'ny AS Adema. Dia rahantsika ny vaovao momba an'ireo taterin'ny Dina Razafy Manotrana teo amin'ny sariny Rivo Rajaonarivelo. Taranja volleyball napetrano Madagasikara ny andiany fadimy amby roapolo ny Coupe de Club des Champions zone 7 taona 2024 senior hommes et dames izay natao tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena Mahamasina. Norombahan'ny gendarmerie nationale eto Madagasikara ny amboary rehefa nandavo ny Olympique Montagne Goyave avatsy amin'ny Nosy Maurice tamin'ny 7-3 omaly. Teo amin'ny vehivavy kosa dia lasany 4 borne ny amboary rehefa nandresy ny Orange Club d'Amitié tamin'ny 7-3 ihany koa izay samy ekipa avatsy amin'ny Nosy Maurice. Ny fédération malagasy ny volleyball moa no nikarakara sy nandavorary ireo lalao ireo. Teo amin'ny baolina kitra kosa dia nahazo ny tapakila iakarana amin'ny dingana manaraka ny USK Foot sy ny AS Adema. Samy nandavo ny Fosa Junior Tana sy ny LGK Plus tamin'ny saraino aotra avy izy ireo teny amin'ny kianja be ny Mahamasina. Lalao izay nikarakarainy ny Ligue Analamanga ny baolina kitra izy ity izay tafiditra amin'ny fiadina ny diviziona voalohany eto Analamanga. Eo amin'ny tontolon'ny mozika kosa no tanterahana ny 9 febroary ka hatramin'ny 10 febroary 2024 lasa teo ny andiany fahenina amin'ilay fifaninanan-kira iraisam-pirenena mitondra ny anarana hoe Daslid izay karakarain'ny Thomas Kwachoff. Tanterahana any Alemaina ity fifaninanana ity. 20 no mpifaninana izay anandray anjara tamin'izany fifaninana iraisam-pirenena amin'ny mozika izany ka dia avy amina firenena 20 izy ireo. Fa nampisongadina azy dia nisy ny malagasy izay tafita hatrany amin'ny famaranana tsy izany fa i Mikael Rakotoarivony ary efa ny farana tanteraka ity fifaninana ity dia teo amin'ny larana fahatelo no nisy azy. Ndahoary ankafizitsika ny sationany tamin'izany sanganasana teratany malagasy izany. Son cri diabolique, Léon, Léon. C'est ainsi qu'il appelle sa fiancée. Il ne voit rien venir et personne ne répond. Les volailles habituées ne lèvent même point la tête. Elles sont lasses de l'admirer. Il redescend dans la cour, si sûr d'être beau qu'il est incapable de rancune. Son mariage sera pour demain. Izay ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa tompo lasy tompo vavy mankasitraka tompoko.